Tiako hira zegny anao aminahy. Sady zay le nouveauté miboaka tsy avy miboaka raha tsy ho ela amy comédie. Tsy ela hiboaka zegny. Ah, asa. Asa. Nagnino ma anao? Oh! Ino misy ty zalahy? Malahelo angamba. Ino ma raha mampalahelo? Ino ma raha mampalahelo anao? Ah, volagna aminay aby karaha mampalahelo anao. Akona aminay. Efa tiako angamba. Misy zay olo efa miambiny paty, ino raha mampalahelo anao? Ny mandeha hitanao. Izy iny antsika ny olombelogno anie koan-janahary e. Dia tsy maintsy alainy zegny le taleny zegny. Raha zegny balabala fataovan-dangitra agny ke tsy tokony hampitomoagna anao zegny. Ya, satria Zagnahary napetraka antsika tambony tany. Ya, izy ka zegny mahay. Nasirako angamba fa regniky marina mba tsy masina e, mamy e. Ah, sira zay tsy regny masina. Ah, i, antsika ka. Za amizay mbola agnatin'ny angomanga mbola anaty ka. Eh, manam. Ke ino raha mitombo? Tsy zay angamba raha tegna mampalahelo za angamba. Afontrasany ka mba toy tonton ndray vitsy hely ao fô tonga. Tato boîte ndraiky anah saky milisa tsy mety mampasolo fa teny tonton. Izy zegny raha mampitomany anao e. Ito mahay mitady batsy fa anao zay. Ino ino. Ito mahay mitady batsy fa. Ah ndray vitsy hely ao fô ka tonga angamba tato boîte ndraiky. Anao mangina, mangina anao. Fomba fiainana. Fa fomba fiainana, mangina anao. Hehe, za mbola agnontany raha Tsy izy. zay amiko angamba. Izy ka haika ndray ao fô tonga tsy nameko poison io tonton io. Ambadiky olo maromaro tonga fa teo tonton nameko poison azy. Nameko poison. Mitomany be tsy mitomany. Mangina be Anao tsy izy mitomany. mpamosavy maty. Mangina be tsy Tsara mitomany. zara hono tonton fô. Mangina. Fônifônitra olo tonga nameko Mangina be poison be io. tsy mitomany anao. Ya. Apakara ranomasonao be tsy mitomany. Ke karaha zany raha ameriko maromaro olo tonga nameko Ke poison. anao manamody tontonao io. Ino ma raha nagnamezanao to poison tonton-nao? Ha? Anao namono tontonao? Adala sy TKM e, anao namono tontonao zahay mbola tsy avy teto fa e. Ya, zay tegna tsy avy teto zay. Ya, Tsy za ndraiky koa Mbola namono anao tsy azy. asisa ranomanitsika latsahany. Tsy za ndraiky koa namono azy. Za io tokony antegna ampody tady bato fa tsy parera tsy ambony. Eh, tsy za ndraiky Rô koa tsy namono asisa, azy. rô tsy asisa. Tady batonao ohatrinona Ka meko tsy anao? maintsy mampitomagna anao fa hely zegny mbola andeha le le 500 tady bato meko. Sady natsôtsiko lasteo zahay tsy namono aomby fô andre raha olo vitsy eto fô tonga amberiko maromaro. Za magnaraka za tsy natory aminanjy. Nisy plage ao. Zagnahary e! Lavitra tany misy Zagnahary e. Nisy plage namono nameko poison io Anao tonton. za de, za de, za de. Za manao fandeha. Mandeha hely Mandeha. ty raha. Ambony tonton-nao, ampody tady batonao. Anao tsy nanjary. Tato baton'Andriana izy ty malôha. Ah, tato baton'Andriana izy ty malôha. Natsôtsiko zay mba tsy namono aomby tamin'ny Zagnahary. Tsy efa lefiko za raiky tonton fô vetitry. Tonton Kavelo andre tsy antsovitra. Nefa ary zay niany. Nefa ndraiky tato bato nagnano ty. Tsy ameriko mba fônifônitra olo tonga agnaty tato bato an'i tonton. Camarade tonton fondro be olo vitsy hely fô tonga. Tsy haname poison olo eky zaho e tompoko niany e. Nanta-pilaza igny e. Lasa za raiky fô ndevogny tonton ndazahako faty igny tsy mba fa velogno.